Apisikina trano no itsidiana an-tokantrano nao manatitra ny arabandray tompoko lasy tompoko vavy ary dia manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao. Nanatontosa fitsidiana tany aloatra omaly ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny Jerimaso ny vokatry ny fisian'ny oran'ny kija Tsiniato tamin'ny fiandohany ity taona ity. Nitondra fanampiana ho an'ireo traboina moa izy tamin'izany ary dia niantso ho amin'ny fampiasana ara-drariny an'izany fanampiana izany. Vola ravoavy sy tsiry rakotorso. Anazo dimy amby folo tapitrisa dolara na dimy amby dimapolo miliara ariary tamin'ny banky iraisam-pirenena amin'ny fanohanana amin'ny loza ara-boajanahary Madagasikara. Izany no ampiasaina amin'ny fanohanana ny traboina amin'ny fanamboarana fotodrafitrasa araka nambarany filoham-pirenena omaly tamin'ny fandalovany tany aloatra. Miantso ihany koa ny tokony ampiasana ara-drariny sy ny fanampiana ho an'ny traboina ary ny mba ho tena tonga amin'ny traboina tandrify azy ny fanampiana. Miaraka amin'ny représentante ny Banque Mondiale io, miaraka ihany koa amin'ny solotenan'ny PAM eto a Madagasikara. Dia ny zava-dehibe ho ataontsika izany dia vao zao a nahazo volontsika 55 milliards zay zany d'ariary zay hoentintsika anampiana anareo tatsaha. Anapina ny tratran'ny vona rehetrarehetra voalohany 15 millions de dollars zany zay hoentsika anampy ary isorana manokana ny Banque Mondiale zay tonga miaraka amiko aty izao a satria tsy vitantsika rery no fanarenana ny zavatra rehetrarehetra dia ireo zany a hovatsiana masomboly hovatsiana fitaovana mba tsy hafatiantoka sy isian'ny fahavoazana be a amin'ny resaka fambolena eto Madagasikara. Raha ny zava-misy ao Ambatondrazaka dia efa midina ny rano ary efa fanampiana maro no tonga tao an-toerana no entin'ny fiaramanidina Cargo Kaza any miaramila malagasy. Aloatra izay sombotry Madagasikara dia anisan'ny vomavy tamin'ny fandalovan'ny oram-ben'ny kija tamin'ny fandalovan'ny filoham-pirenena tao amin'ny kommune Ambojanahary sy Beanana ny distrikana Paravaravola dia nitondra fanampiana sy fampahirezana ho an'ny traboina misa efatra arivo tany an-toerana ny delegasiona izay notarihany. Notolorany filoham-pirenena kojakoja ilaina andavanandro toy ny vary, ny menaka, savony, siramamy ary fanadiovana rano ireo traboina 500 sy 2 arivo ao amin'ny kommune Ambojanahary ary 500 sy arivo ao amin'ny kommune Beananana. Ankoatra io dia nahazo ihany koa fitaovana samihafa ilaina amin'ny fanamboara trano toy ny marto, lapelina ary tsofa ireo traboina. Teo ihany koa ny tente sy ny moustiquaire ary ny sakafo masaka sy fanampin-tsakafo ho an'ny ankizy. Ho an'ireo toerana sarodalana dia helikoptera no ampiasaina amin'ny fizarany ireo fanampiana. Betsaka izany zao no tsy misy anikohanina intsony. Betsaka no tsy manana fitaovam-pitafiana intsony. Izay izany no mahatonga hoe nampiasaina daholo ny helikoptera, nampiasaina ny sesina, ampiasaina ihany koa ny kaza amin'ny zao tsika amin'ny teny zao hitondra akanjo a, hitondra fanafody a, hitondra sakafo hatramin'ny pâte alimentaire ao a, ny sakafo an'ny zaza tsy ampy sakafo ihany koa mba hahafahana hoe ao anatin'ny herinandro dia mba hahafahany velona aingana zany zavatra rehetrarehetra zany zany no ataontsika. Ny kaza moa mazaka taonina maromaro ana entana, ny sasany efa aterina any Mahajanga, ny sasany aterina any Toamasina, dia iny zany eo zany no entina helikoptera satria eo hitanareo ny helikoptera rehefa avy eo fa hitondran'izy ireo any amin'ny toerana tsirairay avy a anafahantsika manafaingana an'izay famonjena ny vahoaka zay tratra. Mba hisoroana ny fianaka ny valana aretina samihafa dia misy ny mpitsabo tonga any an-toerana manao fitsaboana maimaimpoana ho an'ny mponina. Anisan'ny hijerena manokana amin'izany ny aretina tazomoka sy ny areti-tratra izay mpahazo ny traboina vokatry ny fiakaran-drano.